Etsy amin'ny talararasana Analakely sy no ankalazana ny herinandron'ny kabary izay arahana amin'ny fimpimaha miaro sy manondratra ny fomba mampitenenana malagasy amin'ny alalan'ny kabary. Io kosa ny lohahevitra ny salorana izany herinandron'ny kabary izany. Fampiratiana io no isan'ny fandaharam-potoana tazana ao anatin'izany hetsika goavana izany. Nanomboka androany ary itoy hatramin'ny 17 ny volana Novambra ho avy izao ny hetsika herinandron'ny kabary eto amin'ny talararasina Analakely. Hetsika izay efa fanaon'ny fimpimaha na ny fikambanan'ny mpikabary eto Madagasikara isan-taona. Lohahevitra mandritra izany moa no manao hoe miaro sy manondratra ny fomba mampitenenana malagasy amin'ny alalan'ny kabary. Miditra ao anatin'ny herinandron'ny kabary izao, izany hoe io fanao isan-taona kanefa manana endrika manokana kokoa satria izy ankalazan'ny fahaadina tontolo aoriana kely eo fa dia zay zany atao hoe io le hitantsika amin'ny hoe le soratra eo ambony io zany kamaretsika biady io zany ny foto-kevitra ary mahavory ny eran'ny Madagasikara zany ny faritany fito amin'ny fimpimaha tonga eto daholo dia misy fampirantiana rehefa avy eo dia ny anokafana azy moa zany zao misy velakevitra momba ny hoe tika ny kabary malagasy izay ny tenako no manao azy ary dia mandritran'izay fotoana izay zany dia isy mandritran'le andro ireo zany isy fampianarana kabary dia maimaim-poana ho an'izay nidy zany dia misy isan-karazany izay angatahan'ny olona eo dia amin'ny famaranana azy moa zany misy filatroana dia misy amin'ny endrika samihafa isehoan'ny kabary ery Madagasikara ho tonga eo. Ankoatra ny fampiratiana dia anasonganiny ity herinandron'ny kabary ity ihany koa ny fisiany ny fampianarana maimaim-poana ny kabary eny amin'ny birao ny ministera ny kolontsaina sy ny vakoka Analakely ny 10 Novambra sy 4 Novambra ho avy izao. Ho faranana amin'ny 17 volana Novambra ho avy izao amin'ny alalan'ny filatroana tanterahan'ireo faritra ahitana ny fimpimaha ity hetsika ity.